Salama e, za mba mitady an'i Madame Barracuda azafady fa hijery carte. Salama e, Madame Barracuda zany tsy ato fa za mpagnenty karasy vaovao ato. De afaka mijery tsara ny avenir? Na avenir na souvenir. Na ny moky izay hampiditazo anao aza efa hita à 5000 kilomètres avant, à la vitesse de l'éclair ça. Ary le Madame taloha iny aiza? Tsy misy ny tsy mahay ny vandiny ny toa. Mbô nandeha namerovero olo amin'ny faritry hafa vaovao koa izy. Hay ve olona mandainga izy iny e? Des charlatans hein! Zaho mahay. Voilà pourquoi des fois je parle mélange de teny vazaha satria razako razako agnatin'ny vatako ato zany a baka andafy ireo fa tsy c'est pas d'ici hein! Voilà pourquoi. 10 000 ariary par question azafady a. Ary ohatrany lafo be izy zany. Pardon. Nosy macha da mitady avao ombiasa mpimasy solde agnaty ala mais pas avec moi là hein, pardon. Ay azafady, azafady. Question ray zany a, za io te hiasa mitady fa tsy mahita. Oh vous qui est en haut, qui est le razana en moi, vous qui êtes Paris, vous qui êtes Belgique, en Allemagne, parlez à travers ces cartes. Pourquoi vehivavy ty tsy mahita aza? Le carte dia hakamoa hono be amin'ny vatanao. Anao nga fa nitady asa? Fahaizam-bava hono aminao mifosafosa olo miasa. Hein? Tu penses que les radeaux trottoir là, ça paye? Ça paye pas ça? Aza bakamokamo amin'ny fiaigna, mitadiava. Vrai ka, tena vrai. Question 2 zany, vadiko tena niova be le toetrany, sao de hoe misipa. Mes chers ancêtres, misipa ve io vadiny io? Misipa izy ty ka. Misipa olo sy manisy t-shirt tatatataky. Misipa vehivavy a, mba mahalala mihogo volo. Zay vao mizoso ny trano. Fantatro fa za le teneninao io, fa za mieritreritra hoe ho maro olona ohatran'ny Madame Barracuda io, de hoe ilahatra be, de tonga de tsy nibango tsy naninona fa tonga de tonga. Aza gaga anao fa somary masiasiaka aho satria c'est l'Union européenne qui me fait parler quoi, le razana. De azafady, iza zany le anaran'le vehivavy io? Aha, oh, no nahay nitono agnara aho madame sy niaraky niasa amin'ny FBI na ny police judiciaire. Bon, hanao hitan'ny razana hoe misy sipa avao koa. Ah, juste fakako devoly fotsiny reny ka. No fa te hangalako devoly, mandehana mamonjy fiangona. Katolika nareo sa ino? Taloha zay le tao amin'ny protestant fa zao lasa nifindra FJKM indray vadiko fa tsy haiko hoe ahoana. Satria hono tsara tarehy ny ampelan'ny FJKM ary ty ampela? De inona zany solution? Tapero hono ny fitelegna paracétamol da mba manova devoir à la maison raha te ho tafita ohatran'ny mpianatra rehetra. Logique be aloha zay. De question farany azafady, cadeau farany. Question farany zany, za efa mananjanaka be da be fa mbola te hiteraka. Scandale pour les razana, fahitavanao anah mpamarsy mofo akondro vao ame cadeau.